Salama mbola tsara korika iakoraby manasa mpanajana tompoko lahy tompoko vavy hanarabavao corona am Clash Info antsira sady ankira am télé sy radio. Lergo eh milohan'ny anaovako vaovao, manahoana ny herinandronao? Mova efa misy ezaka natao am'izao coronavirus izao? Efa nanaja fepetra ve sa mbola mitohiny mokondo? Raha io ny tso atao mitabe de ho lanony voay eto avokoa ny tananao zatra mitsapatsapa de isa minitra tokony sasa. Nenao koa de zany foana ihany, efa laninay tsenjery dôly zany. Raha lany tsenjery maninona ary mbola betsaka foana ireo marary? Tranomborona ho an'ny vitany vavy tsisy tsony io raha samy miara-nanaja ny fivezivezenareo ty zafady. Efa miboka zay vao hanao voyage nefa tamin'ny mbola tsisy corona tsy hitako ny voyage nataon-dranga. Rehefa rarana misafotofoto tsy misy motif fa antsokosoko manaparitaka io za de miteny manao karitaka izy am'ireny. Tsy be kafarana be histoire na mila bagara feno iny tantara. Misy fiara tsy normaly tratrany zandary saika ho an'ny Toliara tao Ambalavao Atsimondrano maraina tokony teo amin'ny 8. Voyagera 16 no tratra tanaty camion daholo. Nirongatra mihitsy izy tato ato tiako zao de fiara mpitondra sakafo fa nitondra olona izy tamin'ity 39 tsy hay antondia. Ny zavatra tsy tsapanareo de zao, ianareo ao anaty camion ao na hanaja ny 1 metatra ary de mbola possible ny harary. Fa ny manam-pahaizana efa niteny fa afaka mifindra koa izy ireny raha ao anatina toerana mihiboka, mifindra amin'ny alalan'ny rivotra. Raha ohatra anatina trano kely na anatina efitra teritery de mba sokafo ny varavarankely fa tsy matoky anao aravony sery. Na anatin'ny toeram-piasanao any de manaova masika hatrany hatrany fa na manja ny sekreteranao de ilay elanelana ihany ajao. Hafatra ho an'ny rasefo de aoka mba tsy handray ny vola kafe fa de misy mpangataka mihitsy ene rehefa mahatratra eny amin'ny arabe. Misy le olona manome na rasefony manao forcé na mody manao mampalahelo be. Mba mandatsa ho an'ny brigadier. Ngamba fantatsika ny fepetra ny meny PM ny lahady averina eto haintsika rehetra aleo izy mihitsy no hilaza azy. Miarahaba antsika hatrany ry vahoaka Andilambato any, ho apetraka ny fepetra vaovao. Ny tiako ambara de zao, faritra Analamanga manokana amin'ny ray mikatina amin'ny fivarotana eny amin'ny tsenam-pokontany, ny fianarana mbola mijanona ihany, ny restaurant tsy mikatona, afaka miasa ny orinasa tsy miakina fa hajaina ny geste barrière. Mpiasa rehetra mirava amin'ny 13 heures, tsy afaka miasa ireo marefo, tsy azo atao mampiditra razana eto na mandevina faritra hafa. Taxi be mbola tsy mahazo miasa, raha moto afaka mitondra olona fa anankiray monja de tsy maintsy zanaka na vady. De ahoana zany no ahafantarana azy? Ohatra bokim-pianakaviana azoko ny tianareo evina. Chérie, manaova akanjo mariazy de mba hoentiny le gâteau-tsika azafady. Ho an'ny faritra Moramanga sy Fenerive ary Tamaka de tsisy bedy mahazo mikandra fa amin'ny 5 daholo mirava. Tsy misokatra ny zotra nasionaly de mahereza nareo mpitatitra fa mpidinika amin'ny CCO raha handray fepetra ny any amin'ny faritra. Raha ho amin'ny faritra manontolo tsy mamory olona mihoatra 50, voarara amin'ny fisokafany bar mandriam-piadanana bodivoara. Mijanona hatrany mba manao raharaha nefa fahazakambo manadio mandamina tanàna izay madio manana fahasalamana. Teknika ho amin'ny mpiara-belona rehefa tsy misy ny eau de javel de atao voasary na alikaola, ny vinaigre koa mety foana. Nandeha ny andro, nandeha ny ora, nandeha Mojanga ny filoha, navizy nametraka governora mbonday materiely koa. Ry vahoaka miboeny mba hialagna amin'ny taloha regny, na vizasy miminaka tsy andeha bord fa hizara oxygène. Kiasy izy boaka Majanga de nanano escale ta Nosy Be boaka eo. izy nandeha dégosseresy ngomanao nosy ala midira prezy. Merci flou de azadigna mamangy ny la famille any atsimo de mba afindrao Analamanga ty le ranomasina mba hivalapari ry Antsinanana sy ry Boenina de ampy aza ny fitaovana nomeny de aleo misoroka toy izay mitsabo fa tsy anao marary rehefa nahazo. Atsipiny lesona anaty vazo mila tadidy ho tsakotsakoana tsarotsaroana tsy ho adinoana mitazona virus koa ny vola majinika mandritra ny 4 ora raha amin'ny akanjo sy ny volo maharitra adiny 12 amin'ny baoritra izy 1 andro mihitsy 3 andro amin'ny vina plastika. Misaotra sy mirary soa antsika mianakavy, makasitraka tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraba vao corona amin'ny Clash Info antsira sady ankira amin'ny télé sy radio. Misaotra tompoko.